Ravina malala mpifaliana mandraikariva no zatsika miona toy zao miara-mian'ny tenin'Andriamanitra mamaky zany andrindra mandray nefa tsara anao indray amin'ity andro meny tomponao an'io ty ho aminareo ne ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika zay nanotra ny tena no fahotantsika anafahany antsika amin'izao mpiarabelona ratsy fanahy zao araka ny sitrapon'Andriamanitra raintsika amen. Alakamisy evara Desambra 2022 ibanjinantsika ireo hevitra hoe manantenana Andriamanitra andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Deranao ny foky rehetra aho ionatrehandreo Andriamanitra no ankalazako anao hivavaka manandrify ny tempolinao masinao ka idera anaranao no ny famondramponao sy ny fahamarinanao fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambony anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainao koa dia namaly ahy ianao nomenao fahasahiana aho ka nisery ny fanahiko. Jehova ideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany fa andre ny tenin'ny vavanao izy. Amen. Yeah.
hivavaka isika. Andriamanitra mpanavitra anay io, Andriamanitra pampahery sy mampifaly anay ianao, ary miarika sy mijery anay isan'andro. Misaotra anao zay ny amin'ny zavatra rehetra, midera sy mankalaza anarinao masina zay, ary mivoninahitra anao koa. Tompo, manolana tsy fahatanteranay dia manatonao zay miaiky ny fahatsoanay, mangataka ny famindramponao, mamindrafo aminay ary mamelany erikay. Afao zay, feno mifanana masina zay, hitarika anay ny fanambarany teninao, Jehovah kina aminay. Anaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity unité ravana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Habakoka. Habakoka 7, ny 1:7 ka hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa na dia tsy mamosina azy ny aviavy, ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mahadiso fanantenana aza ny oliva, ary tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala, ary tsy misy omby ao pahatra, nefa izao dia mbola hifaly amin'i Jehovah ihany, sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Jehovah tompo ny tanjako, ary manao ny tongotro toy ny an'ny dieravavy izy, ka mampandeha ahy any amin'ny avonako. Amen. Ray masino, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao trano ny fiadanan'i Jesosy Kristy, ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofinaina vakina tamintsika teo Habakoka 7:7 ka 9:20, vavaka natao mpaminany, nangataka famindrampo tamin'Andriamanitra. Maninona mpaminany Andriamanitra? Mifaly amin'ny Jehovah mandrakariva. Zany ravana, mifaly amin'ny Jehovah mandrakariva. Manaloka ny zanak'Israely ravana amin'ny fahoriana, noho ny fikasan'ny Kaldeanina nafika azy. Manao zany indrindra no nanehoan'ny Habakoka izay mpaminany Jehovah, ny fatokinan'Andriamanitra. Mahatoky sy manantena amin'ny famonjen'Andriamanitra hatrany izy. Izany fatokina izany dia hitantaratra eo amin'ny vavaka izay nasandrany manao hoe: fa na dia tsy mamosina azy ny aviavy, ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandiso fanantenana aza ny oliva, ary tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala, ary tsy misy omby ao am-pahatra, nefa izaho dia mbola hifaly amin'i Jehovah, sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Tena fatokinany hoe na inona loza mitranga dia hifikitra amin'Andriamanitra hatrany. Zany ravana. Ny mpaminany Jehovah ampahirezin'Andriamanitra zany koa ravana. Ny fatokinan'Andriamanitra sy ny fiandrasana amin'ny famindrampo sy ny famonjena tsy maintsy ho avy amafihana vofidin'Andriamanitra azy no tsapan'ny Habakoka ka nampitombo hery azy. Orateo ny mpaminany Isaia manao hoe: izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa, hielatra ny akarany tahaka voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Reo olona mahatoky ny herin'Andriamanitra, ampahirezina ianao, ampahirezin'Andriamanitra ianao, raisany ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny amofinainany meno anay izay milaza ny ampaminan'i Jehovah, izay mifalan'i Jehovah mandrakariva sy ampahirezin'Andriamanitra hatrany. Tompo, mivavaka aminao zahay ho any isam-baravarana, mba hitoeranao ka hanome anao fa ny mino anao dia hahatsiaro ny fahasoavana rotsakao. Tompo, tao ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Ampahirezo ireo manamanjo toandro marefotsikolona sy sahirana, tsonjovy any ampigatrana. Hitahinao ny fiazakazahanay sy ny asanay, ary ny fikasana, ny fianarana izay atao. Matoky anao momba anay izay, ka mametraka ny firenenay am-pelantananao Jesosy. Tsy hanjakan'ny Satana izay fahavalo efa resinao, mba neonao ny herinao amin'ny asa fanarenana izany. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay, nampianatra anay ny vavaka manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamelany erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ravana malala ny tsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza merikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny,
mitantana anao tanakavana amin'ny fahamarinako aho. Amen. An'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.